Bon, salama aby atsika jiaby namagna tsy tapaka, indrindra indrindra fa atsika zay niaraka nisalahy nandray anjara tamin'ny ilay match tournoi artiste. De maro moa ny resaka mandeha etsy sy eroa ary maro ny zavatra mifamahofaho. Efa hatramin'ny ela izy io a, jusqu'à niany ty, fa atsika zany mbola tsy nisy ny tegna sahy ny révolte na ihany koa naneho hevitry mahakasika ny zavatra tsy rariny zay mandalo ao agnatin'io a fikambanana mamintsika io. Slogantsika angambany ataoko fa samby mahay fa fihavanagna, firahalahiagna, firaisankina ary ny fitambarana. Izay no tegna indrahindraintsika isan'andro agnatin'io a tournoi artiste io, satria natao io tournoi io a mba hampiray fo sy hampiray hina atsika jiaby izay samby hafa tany fiaviany, indrindra indrindra fa ny mpanakanto izay mipetraka Antananarivo renivohitra. Tsara ilay initiativité izay nataony ilay mpagnorigny azy amin'ilay hoe fampivondronagna, fampitambaragna ny artiste ao agnatin'ny filalaovagna ara-pirahalahiagna izay tournoi fataontsika isan-taogno. Oui, tegna tsara ary isaoragna ho an'izay namorogno. Fa kosa izy ity zany an, misy indro kely hozy ny mpandrafitra zay. Apetrako dia ny avy ety ampiandohagna ny fialako tsiny ho an'ireo mety ho voatohintohiny agnatin'ny vidéo ty niany, fa vidéo ty a tsy maintsy ho resahiko ato fogna ny zavatra mamparary anay tambabe agnatin'ity vidéo ty, satria efa matetiky fogna zay mitaraigny fa tsisy mpihaino, ka nohon'izany tsy maintsy nataoko vidéo izy ty a. Ary talohan'iza hagnano vidéo ty dia efa nahazo accord taminay jiaby agnatin'ny membre agnaty tambabe ato. Ny fagnontaniagna apetrako ho anareo izay mpitariky: taiza moa anareo nahita agnaty lalàgnan'ny baolina kitra hoe sady président ny FIFA anao no à la fois entraîneur? Tsary nisy zany. Ary izay zavatra zay no tegna matetiky mampisy problème agnatin'ity match-n'artiste ity. Misy olo sady à la fois izy membre de bureau ny ilay fikambanana no entraîneur ny ilay équipe. Dia ino amizay ny voka-dratsin'izay? Lasa mitanila foagna à chaque fois mandray décision ny fikambanana sy ny membre de bureau, satria ilay olo entraîneur ny équipe hafa dia membre de bureau ao izy, dia tsy maintsy izay mahatsaratsara azy sy izay mba hahalasa lavitry ny équipe izay tohanany sy hoentiny no ny tegna vendohan-draharaha agnatin'izay. Fa ho an'ireo ekipa izay tsy managna solotegna agnatin'ny membre de bureau dia égal atao tsinontsinona. Eny, na ny mpitsara eny ambony kianja, izany hoe arbitre sy ny tariny aza lasa mahazo tsindry amin'izay tsy fisian'ny neutralité ao agnatin'izay fitarihagna ilay baolina kitra izay. Ianareo tompoko, rehefa te hijanogno membre de bureau a, dia tokony mijanogno amin'izay membre de bureau nareo izay nareo a, ary mandray décision ampiheveragna fa tsy neutre, fa tsy mitanila fa neutre, fa tsy hoe sady à la fois nareo te ho membre de bureau, à la fois nareo tia ho entraîneur. Tsy izy zay. Ary izany indrindra tegna mampisy problème antsika amizao ty. Iaraha mahita. Tsy vao niany izahay Tambabe no tratran'ity tsindry ity zany. Vantany vao nandray anjara zay tamin'ity tournoi ty a, dia efa tsindry sy vava ratsy no azonay a, fa nohony zahay ologny fihavanagna, ologny fiarahamonigna dia mangigny zahay ary mandefitry amin'ny maha artiste zandry zahay agnatin'io a FC Tambabe io. Angamba niaraha-nahita sy niaraha-nahalala fa ny vokatra azonay Tambabe nanomboka fiandohan'ny tournoi izay natrehanay a dia tsary ratsy loatra. Ary tamin'ny taon-dasa zahay Tambabe dia nibata amboara tamin'io tournoi io a, izay nampagnantenaigna ahazo omby zahay tamin'izay fotoagna zay, nefa tsy azo ombinay jusqu'à niany ty, tsy hay nankaiza na nandeheza. Samy miezaka miala bala aby ny andagniny sy ny ankilany, na ny mpitantagna na zovy. Niezaka nangigny zahay ary nandefitry noho ny fagnajanay an'izay hoe fihavanagna, fitiavagna ary ny firahalahiagna. Tonga koa match tamin'ity taogno ty. Raikitry koa re tsinitsindry gauche à droite mahazo zay. Natao ny match 90 minutes tamin'ny quart de finale. Rehefa ho tonga amin'izay ny tir au but dia nisakanagna ilay izy fa najanona, fa hoe tsy maintsy averigny ilay match amin'ny heriny izay tsy maintsy magnano match 15 minutes fois deux izahay. Nandà mafy moa izahay tamin'izany hoe aa mba ampiharo ny lalàgnan'ny FIFA fa aza ampiharigna lalàgnan'ny bôlim-pokontany karaha io, fa lasa bôligny an-tanimbary ilay izy, lasa ilay hoe ilay tompon'ny bôligny foagna no tiagna handresy, ary rehefa tsy eo ny tompon'ny bôligny dia indesigny môdy ny bôligny. Tsy mety zay. Dia niziriziry anareo tamin'igny ary tsy nasianareo faute-ny mihitsy le fanapahan-kevitrinay, fanehoan-kevitrinay tagnatin'le raha, fa décision-nareo fa nitapahanareo fa tsy maintsy 15 fois deux. Ino amin'izay ny vokatra naterakan'izay? Ampanaovinareo match 15 fois 2 zahay ny maraigna, dia ampanaovinareo demi-finale zahay ny après-midi. Zahay tompoko tsy robot. Nagnino joueur-nareo izay mifagnaraka amin'ny demi-finale namezanareo temps de pause une semaine, fa izay Tambabe kosa temps de pause-nay 2 heures? Nalefa amin'izay ny match, nikihanay ny nagnano fogna zay noho zay efa voatery voatsindry lava izay. Rehefa natao ilay match, première mi-temps ekegna fa nidiram-bolony zahay, fa mbola tsy tapitra ilay match de nirotsaka ny oragnandro. Nefa raha ny lalagna ny fehiny baolina kitra, rehefa tsy vita agnatin'ny 48 heures ny baoliny izay tohin'igny match igny, dia miverigna à l'initial ilay match. Tsy vita ilay match de nanapa-kevitra koa anareo tao, anareo zay milaza tegna raha agnatin'ity fikambanana artiste ty ato, nanapa-kevitra koa anareo fa hoe tonga de forfait koa Tambabe, fa tsy maintsy natao lundi ny match. De nanapa-kevitra koa re tamin'igny fa forfait zahay. Nalefa amizay koa ny fivoriagna taprès tary amin'ny bara tampitan'i Piba teo fa hoe raha tianay hono ny hanohy match demi finale izay 45 minutes reste, dia mila mandoa 120 mille ariary zahay. Nefa zahay tamin'ity match ty tsary nisy vao nisy fogna ny droit de match de tonga de nipayene cash ny anay fa tsisy andraso andraso. De mbola tsy ndrianare koa zahay hoe mila mandoa 120 mille ariary koa zany zahay raha ohatra ka te hagnano an'io ilay reste an'ilay match. Or zalahy, magnino moa zany ity fifaninanana ity tournoi ity? Nagnino rehefa tagny am-piandohagna, rehefa tsy tianareo atao ilay izy nagnino tsy tonga de efa nare fogna nareo le tianareo hazo coupe io fogna, tonga de hoe iranona fogna tianay mahazo coupe, de samby miala atsika? Tsy raha fa misy olana, aza atao tournoi intsony ary aza angalagna droit de match eky ny ekipa hafa. Fa raha ohatra tsy tianare zahay nandray anjara tagnatin'le raha, toko tonga de efa sakananareo raha tampiandohagna hoe anareo tsy tianay mandray anjara amin'izy ity, fa izy ity tournoi ny babanay na hoe tournoi ny tsy haiko dadilahinay, de tsy magnino izy amizay fotoagna. Fa le raha zany, le kajikajy masisonare ty tegna mahakamo, satria nagnino ohatrany lasa fa misy ekipa zany tsy maintsy hoe posiposegna fogna satria izay le tiagna hazo le finale, fa ny FC Tambabe zany tsinitsindriagna fogna, atao tous les moyens handrisagna FC Tambabe eo amy lafiny arbitre, fa mianare vola, fa mianare karama ambadiky ery, fa mianare consigne arbitre mba tsy hitsoika faute sy ny tariny rehefa mahay FC Tambabe misoma, de tsy andagnany koa mbola raikitry koa tsinitsindra gauche à droite, satria efa izay zany ny tianare hatongavagna anareo jiaby amizay mivondrona agnatin'izy ty ato. De nefa ekipanareo fogna zany tianareo hibata le amboara, de aza tafifaninanana eky izy amizay fotoagna zay io ane ry zalahy. Tsy resaka question ny hoe ondrikondriky na ibengy zay iadivagna io ane le mamparary ny fo eto e. Tsy agny mihitsiny raha samby hividy zany atsika, ataoko fa samby mahazo, tsy agny mihitsy le mamparary fontsika eto, fa ilay tsy fifagnajagna entre atsika ary ilay fisehosehoagna ny sasany izay tegna mihevy tegnany hoe ny tegna raha agnatin'le raha zany io indrindra no tegna mahatonga atsika lasa mifandrifatra lava. Aiza ve nama, à chaque match zay de tsy maintsy misy oalaoala fogna entre atsika samby atsika? Tsy mba azo atao mihitsy ve zay mireste neutre zay, hoe rehefa hitondra artiste joueur anao dia aoka tsy hiditra agnaty membre de bureau? Rehefa hitonga hiditra agnaty membre de bureau anao na hoe membre agnatin'ny membre de bureau dia aoka tsy hitondra joueur. Amizay mantsy tsy misy tsinitsindra gauche à droite zay mba mireste neutre, na ny mpitsara mba neutre amizay fotoagna zay. Zay fogna zalahy ny fahitavako azy, fa tsy za akory ny farany misy jery ary ialako tsigny ho an'izay mety voatontony agnatin'ny vidéo ty. Fa le raha aloha tegna misy anareo membre zay mpitarika agnatin'ny raha ty akato misy.